Faly miarahaba ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka. Anatin'izany hira fitiavan-tanindrazana izay nentin'ireo olombetsika taloha miady ho an'ny fanjanahantany izany hira izany, mitsangana ry tanora. Tsy ny tanora irery no tokony hitsangana fa antsika rehetra. Inona ny antony? Nisy zavatra nalevako mba hisintomana ny saintsika omaly teo amin'ny mur-ko teo. Hoe Antananarivo no mahazo tombontsoa amina resaka federalisme, amin'ny Etat federal, amin'ny Etat federé. Dia betsaka nareo niantso ahy hoe mba hazavao inona ny antony. Zavatra tsotra, tsotra ny antony. Fa alohan'ny hanazavako azy dia marobe tsika ny tageko a. Misy mpitsara ny tageko, misy mpanao gazety, misy olona tsotra, misy tambanivolo, misy administrateur civil, misy inspecteur des impôts, misy avocat, misy mpampianatra amin'ny université, professeur sy ny sisa sy ny sisa, docteur. Ny tageko ato, marobe. Olona samy hafa antoko, samy hafa antokom-pinoana, samy hafa firehan-kevitra. Satria tsika zany mila mianatra débat anatina fifankatiavana, anatina fifanajana. Satria za nahita tany ambadimbadika any hoe raha vao mamoaka resaka le namana zay, docteur en droit, de misy manapempo. Izany ve raisonnement na docteur? De atoro anareo zany, indrindra nareo tanora mbola mianatra, misy mpianatra koa nitageko ato, nareo mpianatra zany, hatoron'ny Malagasy hoe aiza ny différence entre ny olona mianatra, ny olona niana-nianatra sy ny olona pepointsika hoe docteur fahatany reo, professeur fahatany fa tsisy n'inon'inona ataony zareo. De ny raisonnement ty zany ahafantaranareo hoe aiza zao ny olona nianatra. Ary tsy mahamenatra anay miteny hoe nianatra zahay. Ary ny faniriako mba hianatra ny rehetra. Na dia 70 taona ianao na 80 taona, raha mbola mahita taratasy dia mamakia, mianatra dia mahay ny namana. Satria fianarana foana ny fiainana. Zay zay ny olana antsika eto voalohany. Chasser-tsika ny elite sy ny intellectuel. Dia avy teo ilay intellectuel iny no melohiny. Hoe nareo mianatra no manimba ny firenena. Ahoana moa ny hahafahanao mamaly régime politique matanjaka na dia nianatra ianao? Dia hanao grevy ianao ery Analakely dia voasambotra dia gadran'ny Tsiafahy na Tanimora. Dia potika ny hoavinao. Izay mahatonga ny manam-pahaizana tsy manohitra be fahatany fa manoratra izy, afaka manoratra article manao ny raisonnement hoe inona ny zavatra ny constater-ny. Dia misy ny thèse, dia misy ny antithèse, sy ny sisa sy ny sisa. Dia raha vao miteny zany le mpampianatra amin'ny université na docteur ny ah docteur fahatany, fahatany ahoana? Ny olona arovanareo sy tohananareo ve mba manana an'izany doctorat zany sy professorat zany, manana HDR, fa tsy hoe tsy any no itondrako azy zao le hoe Antananarivo no avantageux am'le fédéralisme na ny état fédéral io. Inona ny antony? Eto daholo ny zavatra rehetra. Eto daholo ny fotodrafitrasa rehetra. Eto daholo ny ny structure économique rehetra. Eto daholo ny zavatra rehetra. Izay ny isintomako ny saintsika. Dia misy sangisangy mantsy satria za ty tsy fantako hoe aiza ny état fédéré hisy ahy satria merina ny raiko dia bara ny reniko. Samaranjo zay tiako zany na ho any atsimo zany na ho eto Antananarivo. Tsy mahay mihitsy tsika satria ny sasany zany avadika ny zavatra hafa hoe ny olona avy eto Antananarivo mba tsy tononako foko no manakana le fédéralisme. Diso. Avy eto aho fa za tsy manakana an'io. Hanampy anareo aza ny nandefasako. Jereo amin'ny mirako agny amin'ny lesona marobe mahakasika ny état unitaire décentralisé, état fédéral, etc. Manampy. Tsy Antananarivo no manakana an'io fa tsika no tsy te handroso. Itsika no tsy te handroso hanao azy. Itsika no tsy te hanao an'ilay décentralisation. Ny fanarahan'ireo mpanao politika hatramin'izay. Fa raha olona avy eto Antananarivo ny président république. Olona avy any amin'ny province ny Praiminisitra. Zany ny pratique politique nataontsika teto, nataon'ny zareo moa zany fa za mbola tsy ny président. De misy fotoana raha avy any amin'ny province ny président ny république, de ny Praiminisitra avy eto Antananarivo. Firy ary ny Praiminisitra avy any amin'ny province? De iza amin'ireo no nanao le décentralisation effective? Satria ny Praiminisitra, raha za ny Praiminisitra za nanao azy fa tsy ny président ny république. Satria exécutif bicéphale, deux têtes, le ray symbolique ny président. Fa ny Praiminisitra no chef du gouvernement, chef de l'administration. Zay, ny Praiminisitra nifandimby teo no responsable tamin'ny tsy nitsinjarana an'ilay fahefana. Fa tsika moa zany rehefa te hanameloka olona de enjehitsika daholo ny président rehetra hatramizay. Raha zany Praiminisitra, efa nisy décentralisation effective teo. Satria asako le izy. C'est moi le premier responsable de l'administration. C'est moi qui dirige l'administration malagasy. C'est moi qui a écrit la politique générale de l'État. La politique nationale de développement et le plan de mise en œuvre. Ny Praiminisitra manao zany, présenteny ao amin'ny parlement. Fa tsika zany raisonnement bodongerina fotsiny atao hoe iza marina moa ny tompony andraikitra. Mba hitodika aminareo aho, Praiminisitra avy any aminay amin'ny sisintany any. Nareo ministre, nareo député, sénateur. Iza taminareo mba nitaky ny décentralisation effective? Tsy misy. Iza aminareo avy any aminay any mba nanangana villa, nareo ministre nay taloha reo na ny ankehitriny, na ny député avy any aminay, na ny sénateur avy any aminay, na ny Praiminisitra avy any aminay amin'ny sisiny any? Iza aminareo mba nanangana villa tany an-tanintsika tany? Eto Antananarivo daholo ny villanareo. Iza no menatsiny rehefa tsy mandeha ny fampandrosoana any amin'ny sisiny? Ianareo aza mandositra avy any. Zay ray. Faharoa, ny olona tsy de tian'olona avy any amintsika any amin'ny sisiny any no mahazo tombontsoa sy tsy te hizara le fahefana. De miakatra aty Antananarivo ry zalahy, de lasa ministra izy, de gaga ny olona avy any amin'ny sisiny zany hoe fa inona ny maha ministra iny olona tsy manana base iny, olona tsy tian'olo? Fa maninona iny no iny no candidat député na sénateur ataon'izay antoko matanjaka? Satria izy miporitsaka aty Antananarivo. Zay ray. De esola ao an-tsaina hoe Antananarivo no manakana an'ilay fédéralisme na ny état fédéral. Diso zany. Mbola itsika no victime, tsika avy any amin'ny sisiny. Inona ny antony? Rava 67, rava Ambohipo, tsisy tsony. Satria raha samy mandinika sy mieritreritra dia samy mody zany hampandroso ny faritra misy azy. Tsy hoe miady ny dikan'izany. Mba hangalako le saintsika, satria zay le tsy mampivoatra, zay le tsy hampandeha an'le fédéralisme tsika haintsika amina foko. Hoe nareo borizany e, nareo merina no manakana an'io. Misy zalahy avy andafy any zay na hiteny na construire phrase aza sarotra aminazy, de manameloka ny merina izy fa ny merina hono manakana an'io, fa centraliste hono ny merina. Tsia, manana kianjan'ny makitsika any amin'ny sisiny any, manana kianjan'ny Barea, manana palais de sport, manana HJRA, manana OMI, manana Befelatanana. Fa nisy tomana ny saina hoe ndao malakilaky itsika élite régionaux sy provinciaux hanoratra projet hiapoyena an'le état fédéral eritreretina io, fa sy hitabataba amin'ny Facebook eto nareo manangana association hoe zay pour ny fédéralisme, zay pour état fédéral. Mba inona ny zavatra nosoratana? Mba fantatsika fa inona ny zavatra hiandritsika any? Mba fa nanoratra mahakasika an'izany ve tsika? Inona ny hiandritsika? Satria misy ny compétence de l'état fédéral et compétence de l'état fédéré, efa nisoratanay zany. Manana ministère ny éducation ve tsika? Trano zao no teneniko, je parle des infrastructures. Malakilaky tsika hanao azy. Misy trano ngeza be ve ao anaovana ministère ny éducation ao Toliara ao, à Diego ao? Misy anaovana ministère ny santé, ny police locale, ministère ny agriculture, aménagement du territoire, satria zay le compétence partagena amin'ny état fédéré, ministère ny culture, etc., etc. De ndao malakilaky fa tsy omena amin'olona ny hadisoana. Itsika avy eny amin'ny faritra no nanao hadisoana, satria tsika variana teto Antananarivo, variana teto tsika, saika anao décentralisation effective ny professeur Zafy Albert, paix à son âme, président, paix à son âme. Iza no namely azy? Firy nisan'ny député avy Antananarivo? De firy nisan'ny député avy amin'ny faritra? Za mba manontany anareo. De iza no nanao le procédure d'impeachment, nanao empêchement ny professeur Zafy Albert président? Raha ny député teto Antananarivo tsy aharesy ny député eraky Madagasikara ka hampandeha an'izany empêchement zany, satria il s'agit d'une question de voix, vato nalatsaka. De mba manontany anareo ao, nareo député avy amin'ny faritra tamin'izany andro zany, satria raha ny député merina tsy aharesy ny député avy amin'ny faritra. Tadidizo zany resako zany, fa tsika manao diversion, hanome tsininy hafa. Izay ny anazavako hoe Antananarivo no manana tombony amin'io, satria eto daholo. Iza aminareo miteny fa tsisy hohaniny eto Antananarivo? Région Itasy ka anatin'izy, Vakinakaratra anatin'izy, Vakinakaratra, Itasy, Antananarivo anga. Raha fa tsy ny trondron-dranomasina izy ohatra teo, misy trondro Itasy. Fa ny tondrasika azy de zao: ndao handroso, avelao any le fanomezantsiny, fa tsy fotony merina ny tsy nampandeha ny décentralisation effective. Saika nanao azy professeur Zafy Albert hoe président, naonganareo député io, nareo député io nanongana azy. De za zany io misy manoratra mafangarotsika ny administration sy ny sisa. Za zany tena positif, azo atao ny état fédéral, azo atao ny état fédéral. Ndao ataotsika, samy manana tombony amin'io tsika, fa ny fomba fitondrana azy ovao amy resaka développement, le fampandrosoana isaky ny faritra, fa tsy fankahalanana n'olona na fandroahan'olona hoe moderiny anina na zany. Raha vao zany de diso, za tsy hanampy anareo techniquement. Raha vao zany mitondra azy, za tena tsy mahefa magnampy. Raha vao resaka foko horoasinareo aiza moa zany zay sady merina ny bara io, za rery nga victime an'izany koa, raha ohatra ko misy victime, satria misy any Tesaka, de misy ambany andro iabany amin'ny endriny, misy sasany Tandroy iabany ambany andro, da horasinareo ia zay izy sa hananganana état fédéré vao hafa izahay. Zay ny taniavako hoe ilaina le fihavanana, tsy mila mifanavakavaka, fa ndaotsika hijery le développement isaky ny faritra. Izy moa zao mifaritra tena ho victime io any, tsika mijery azy, entreprise marobe Antsirabe eo, entreprise marobe Antananarivo eto, na ny hetrany zareo fa mahavoky azy. Tena tsika aiza ino mba entreprise misy aminay Androy agny? Ino misy amitsika ankany zany no tokony atao malakilaky ina ny fivelomana hiveloman'ny olo agny. Raha fa atao état fédéré Androy, Misy ino gn'Atoliara ao? Ny maty aby tory Simatex, etc. Ila velomina, veloma malakilaky. Tsika zany mieritreritra any harena kibony tany aminay avao, samy manana aby io, fa misy ny tsy manana. Melaka zao de any tena sahirana be io faritra Melaka. Ahoana ny fomba? Hanaovantsika ny zavatra raha fa ny sasany te hanao vedetisme fotsiny hoe te hiady amin'ny foko de miteny ah nareo manakana federalisme. Tsy ry zareo eto no manakana an'io tsy Antananarivo fa itsika no tsy mandroso sy manao azy. Fa mavandivandy fotsiny. Tranonareo eto aby. Eto aby ny piscine nareo, villa nareo. Fa magnino raha fa nanana eritreritra an'izany federalisme zany nareo? Efa nanao villa agny nareo ministre na firy ministre côtier zay zay? Firy député côtier sy sénateur? Fa namboatra tragno tagny aby tamintsika tagny tsika mba nanao nanangana restaurant nanangana ino mba hanaovana le développement local. Nisy nanao an'izany ka. Dia avy teo velezitsika amizay averiko ndray ô. Firy nisy ny député avy any amin'ny sisiny? Ka nahatonga ny professeur Zafilibera président voaongana. Tsy naharesy antsika teto ny député ny Antananarivo, tsy haharesy anareo zany fa maro nareo. Fa nareo mihitsy no tsy tianareo le décentralisation effective saika ataony professeur Zafilibera. De mavandivandy amizay ampidinareo ny ankizy tsy mahafantatra ny histoire. Zay rankizy a, mba mila mianatra histoire constitutionnelle sy histoire des institutions tsika. De mianara histoire politique. Fa inona ny zavatra nisy teto? Nisy teto zany politikan'ny kibo zany tamin'ny andron'ny président Tsiranana. Voky daholo ny Malagasy. Tonga ny 72 resaka université, resaka mpianatra iny, mody zay nitondrana azy de nampiriatina izy. Nefa isika fa nivoky, ariary be nahazo omby tamin'izany. Ainsi de suite. Tonga teto ny boky mena. Tsika ihany no nandrava azy. Ento miakatra ny firenena ty hoy président Zavelibert. Tsika ihany no nandrava azy, nanongana azy. Tonga teto ny Madagascar Action Plan izay nentin'ny président Ravalomanana. Tsika ihany no nanongana azy. Tonga teto ny inona moa le tamin'ny HVM fisandratan'i Madagasikara. Velezitsika. Tonga teto ny IEM, Initiative pour l'émergence de Madagascar. Velezitsika. Za tsy tim fa ankoatra ny président Zavelibera de président Ravalomanana nanao à 50% le décentralisation. Inona ny antony? Président Ratsiraka koa nanao kay satria efa nisy zany conseil provincial sy ny conseil régional tamin'ny andron'ny président Ratsiraka. De noverenan'ny président Ravalomanana le izy. Na de tsy nifidina zany le chef de région, mba nifidy ry zalahy conseil régional. Zany zavatra zany tsy fantatry ny ankizy aty afara. Ireny ankizy nentina teny amin'ny CCI qui décide ny soron'i Madagasikara, ny mpampianatra azy mbola velona zahay reto, de ireny ankizy ireny hono nanontaniana, mena resaka fotsiny hoe état fédéral, état fédéral, état fédéral. De mba hain'zareo ve manazava azy? Ny mpampianatra azy, ny professeur, misy firy ny professeur ao Fianarantsoa, juriste, publiciste, za tsy hitonona anarana, firy etsy Ankatso, firy ny any Toliara, firy ny any Tamatave. Ampanaovy concertation ny olona manana diplôme na professorat, HDR moa zay, habilité de diriger de recherche, sy ny docteur, sy ny enseignant chercheur, sy ny chercheur enseignant, ndao koa tsika mba hanao fikaonandohan'ny manam-pahaizana, satria misy zavatra tsy tiako teo, misy manam-pahaizana miteny raha ianona ianona hoy izy, aza tavandraina. Maninona moa nareo zany miteny ny tany hoe hanao fanavaozana ianareo tanora, de tsy mila le olona niara-niasa tamin'ny président Rajoelina? De iza zany le président roalahy hitanay foana eo? Sao olom-baovao regny? Zaza simple directeur enjehinareo, ah regny forongony. No fanavaozana nareo raha mitady olom-baovao, ohatran'ny mahita président roalahy fa tsy am-perinasa intsony. De miverina eo. Olom-baovao reny zany. Satria betsaka zany mpanohana an zareo, de ry zareo zany tsy forongony zareo tany aloha tany. Non, aza manao an'izany moa. Niezaka aho tsy niteny. Ary za mbola hiteny mahakasika ny colonel Mickaël io. Satria misy olo miteny hoe mpanohitra azy io, za tsy manohitra an'io. Za aza manampy azy amin'izao zavatra ataoko io. Zoky be, colonel, henoy tsara ty teneniko ty. Aza mitady zavatra hafa ianao. Fa za hanampy anao hatramin'ny hipetrahanao amin'ny 2028. Raha handroso anao hanao. Le fédéralisme tsy mila élection, ianao no manao azy. Zay ny antsoina hoe fanavaozana amiko. Za hanohana anao ara-kevitra, tsy mila poste. Za fa docteur en droit et sciences politiques. Afaka ampanatsovinao de omeko anao daholo ny dossier rehetra nosoratako agnatin'ity ordinateur-ko ty, tsy atoroko andro aman'alina, mahamena an'io masoko. Miketrika aho inona ny hahatafavoaka ny firenena. Inona moa ny olana ho anareo amin'ny faritany dimy ambin'ny faritanin'Antananarivo? Raha manaraka an'izay hevitrako zay. Eo mijanona eo anao colonel mandra-pahatonga ny 2028 tsy asiana fifidianana satria 5 ans io fametrahana ny vato fototra an'izany état fédéral zany. Avelao izy eo hanao azy. Zay miaro anazy zay koa manana olona marobe eto arovana izy rehefa zay ny décision. Ary tokony zay ny décision raisiny. Avelao agny colonel hiady lahy politika io na hifandroaka amin'iza na hanambotra an'iza io, ajanony agny io. Fa ndao tsika hametraka ny l'état fédéral. Fa zay afaranao eto zay koa manan'olona blindé eto. Raha misy tsy mino ny olombeloko ny fidy ahy teny amin'ny premier arrondissement fotsiny avoroko ery amin'ny kianjan'ny Maki satria nangalarina moa ny vato sy na député anay. Zay koa ny victime le système sy le sy teo aloha teo e. Tokony zany député amin'ny premier arrondissement. Victime halabaty de andefasana compte fake amizay teny hoe tsy tian'olo le milatsahany betroka e. Oh ay, gauche droite. Avereno moa ny fifidianana raha mahasahy anahy nareo. Fa vizaniko nareo na tsy manam-bola. Ho anareo conseiller ny colonel, tenenao amin'izao resako zao. Satria piégen'ireo président fa taloha teo reo colonel anaovana manœuvre dilatoire de lany fotoana izy. Mandra-pahoviana anao zany colonel hijery le fahasahiranany vahoaka. Concertation et concertation iny tsy raharahantsika ny concertation zany, ino moa zavatra concertentsika io? Itsika manao concertation 600 ery le vahoaka maty nangalarin'olona, vonono dahalo, tsy mihinan-kanina. Fa tonga de raisy le fahefana miteneny ianao hoe inona ny tianareo, fédéralisme sa inona, fa tonga de fampandrosoana ny atao satria ny sasany ah olona tsy voafidy tsy tokony hanao an'izao, tsy tokony non hiandry n'iza zany, hiandry anareo manao kajikajy politika de ny sasany manafosafo ao sady ministre ihany izy no député ao ny sasany de safosafoana de enao ne mon colonel zoky ho victime sahala amin'ny président sasany reo ianao satria ny vahoaka mitady résultat. Tadideo zay resaka zany, mitady résultat ny olona sy hoe tsisy zavatra ampanandramina zany eto ka ho andrakandramanao fa 8 mois ianao zay eo miaraka amin'ny mpiara-miasa aminao de laninareo amy concertation le izy anaovan'olona manœuvre dilatoire, ny sasany ministre ao foana, ny sasany ina foana, tonga de atakeo le développement, atakeo ny fanovanan'le rafitra. Za tsy mitako hoe ravao ny assemblée, ravao ina moa ny andravana an'io, asa ravana aloha fa ndaotsika hanao n'le l'état fédéral takin'olona io fa voasoratra antsika aby ny zavatra rehetra hatramina esquisse avant projet na constitution fédérale sy ny constitution fédérale efa vitako aby, mety misy hafa koa zay ny nanao anzy. Ndaotsika atakesika le fampandrosoana, ndao atakena ny ady midahaly, ndao atakena aby ny zavatra tsy tonga de manao fampandrosoana fa tsy hoe ka io ne tsy nifidina. Misy olona koa te tsy nifidina mitondra 5 taona. Raha mahaino anahy anao colonel de tsy raha tsy mahaino moa de efa zay heno ihany le diso ao reo fa le zalahy reo manao base manomana élection de enao nefa responsable aminay vahoaka ianao, responsable anao mon colonel PRRM aminay vahoaka zay tsy miteny io nge miketrika zay eto ny lohabenay zany nahatonga anahy niteny hoe za tsy hanongana anao, tsy hanongana anao sy mpiara-miasa aminao satria mbola erreur koa zany de aongana koa anao de izy koa no eo de manomana foana zany tsika, tsisy raha ataotsika zany eto de ny olona fa mijaly fa tonga de raiso le izy, raiso tonga de raiso hoe za président, développement ny ataoko, miala nareo fa tsy mila concertation nareo zany. Ahoana moa ny hanakinatsika amina crise tsy manana expérience mba avy ny firenena? Zahay manana expérience mahay reto zay tsy hainao anareo. De ahoana zany mody henoanareo an'ireny boy kely reny sy le sipa kely reny? Tsika aza mifamitaka sahala amizany, ty tanindrazana eto iombonana ty. Raha misy manana argument hafa ndao hanao débat miaraka amiko am télé am tvm io. Raha manohitra an'izany zavatra teneniko zany. Avelao ho entiny. Tonga de ataovy ny fampandrosoana PRRM. Na ianao apprécier zalahy tsy ho tia aho, zany ny avy aty amiko. Raha ianao matahotra ny ainao, andrimasom-pokonolona ny ambenana ainao. Ho avy izay vahoaka hiambina, za zao eto, za ty koa tireur d'élite koa. Reto torastrasy aby reto izy aby. Niaina tena niaina zavatra maro be za. De fantako ny piège nahazo ny président Tsiranana, fantako ny piège nahazo ny i président Ratsiraka, fantako ny piège nahazo ny président Zafelibera, fantako ny piège nahazo ny président Ratsirahonana, chef d'état moa regny. Fantako ny président nahazo ny piège nahazo ny président Marc Ravalomanana io. Fantako ny piège nahazo ny président Hery Rajaonarimampianina. Fantako ny piège nahazo ny président Andry Rajoelina. Ka ianao zany raha tsy mihaino anay teknisianina izay docteur amin'ny science politique sy ny droit public sahala amizao fa anaovan'ny zalahy manœuvre dilatoire anao de misy sasany ange velona anatin'le système entinao io e. Zany tsy tsapanao e. Misy olona mangoro-karena ao. Misy olona mipetraka amin'ny fahefana foana ao. Misy olona manao valifaty ao. Mampiasa le fahefana ananany hamelezan'izay olona tsy tiany. De ho aiza ianao rehefa avy eo satria ianao fa voasoratra anaty histoire. Fa misy an'izany PRRM zany, colonel Mickaël, nitondra ny antsoina hoe fanaovaozana teto. Ianao ngo afaka miala amin'izany raha tsy ataonao le fampandrosoana. Io zao defa io zao io moa io ma ya ok namana zany zao zao tonga avitra. Alefaso le izy, six provinces ve no anaovantsika an'le état fédéré sa 24 régions? Efa voasoratra daholo zany. Efa misy soit ataovy le izy. Fa nareo koa rahalahy zany zao tonga avitra. Ampy zay le propagande-n'le izy fa tonga de inona ny atao manorata zavatra hampandrosoana ny faritra hanaovana le état fédéral. Ilaozanareo manao tsy haiko casting isaky ny télé sy ny Facebook eto fotsiny koa ange le izy. Fantako fa betsaka ny tsy tian'ny zavatra teneniko zao. Na ny mpomba ny sasany mpanao politika na ny mpomba ny sasany mpanao politika gauche droite. Fa nandrasako ny androandroany hitenenako azy. Azo atao 29 régions. Na ny bara koa ange mangataka région e. Fa tambaro ny bara rehetra. Fa tsy nino ny sasany. Samy mamelona ny tegnany. Zany tsy midika hoe hiady. Nangataka voabasia zay fa tsy namenareo. Tamin'ny fitondrana teo aloha teo. Io na 29 régions na 30 régions, zay afaka miara-miaina sy hampiroborobo ny misy azy, ataovy. Io délimitation nge mbola loi manandafy e, paix en son âme koa. Tamin'ny andron'ny MFM nge nanaovana ny délimitation. Satria ny MFM namaly an'le Arema, satria ny Arema io zany délimitation avy amin'ny mpanjanatany izy io, le izarazarao anjakana. Comment se fait-il le Betroka ancrena any amin'ny région ny Anosy any? Hanao inona agny izy any atsimo agny? Zay mba question apetrako amintsika. Haninona any Fort Dauphin zany Betroka? Amin'ny région Anosy. Izany daholo le rafitra sy ny découpage tokony hovana de miaraka manova le système tsika. Fa tsy manao manœuvre di manao manœuvre dilatoire nareo fa nitondra tao taloha tao. Nareo fa tsy nahomby. Tsy hitako. Raha te hiverina de manaova conseil spécial fotsiny nareo de ekena zay. Satria ancien président fa manana expérience. Fa tsy manangana compte fake de manangana inona de manao propagande sahady manasoasoa ny asana. Inona no nataonareo teto? Inona le izy? Mba tsy hampifamitaka antsika. Efa nandroso ve Madagasikara de tonga teo Andry Rajoelina, président Andry Rajoelina de izy nampitsitsoroka anazy. Non. Firenena efa potika hatramin'izay io, potehinareo. Satria nareo tsy nahay nitantana de androany nareo haka point satria niady tamin'ny président Andry Rajoelina ny président sasany de hoe anjely, anjely amin'inona fa nareo daholo zay, vous êtes tous responsables de la pauvreté de Madagascar. Aza ampianarina tantara diso izahay fa zay nianatra. Docteur miteny izy, docteur en droit public, administrateur civil, docteur en droit public et sciences politiques. Aza ampianarinareo tantara diso zahay. Maneke diso. Hoe nitondra teo zay fa zao ny blocage. Inona ny blocage? Le tsy fananantsika fahaleovantena tena izy anie ny blocage io. Afaka antsoinao monsieur le président Ravalomanana, monsieur le président Hery Rajaonarimampianina, monsieur le président Andry Rajoelina, izay mbola velona nareo, antsovinareo raha tsy izay ny marina. Tsy manana fahaleovantena tena izy isika. Dia izany no namono anareo, nanimba anareo satria nareo manana bonne foi daholo nareo reo. Tsisy mauvaise foi zany nareo ry président hajaiko isany iny. Fa nareo tsy naharesy le système mpanjanaka. Nareo tsy nahavita orinasa hanao fanjaitra teto aby. Tsy nahavita orinasa hanao paingotra. Tsy nahavita orinasa mpanao lamina. Nanao paix à son âme. Zoky be Herizo Razafimahaleo mba nanao afokasika foma. Dia nisimbaina ny potehina. Vita malagasy. Afokasika malagasy zay midika hoe afoma. Nanao président Ravalomanana. Tiko vita malagasy. Dora tsika. Tsika ihany nandoro an'io. Ze mpandraharaha gasy matanjaka veletsika. De inona ny développement? Veletsika daholo ange ny mpandraharaha satria ny tena nareo ny mpangalatra volamena et cetera et cetera. Iza no tsy nangalatra taminareo vola? Iza no taminareo zany tsy mangalatra volamena teto? Tsy nanondrana an'io? Iza aminareo tsy nanondrana bois de rose? Fa zao tsika zao entina mpiandry. I mpiandry no mon colonel PRRM. Mba henoy ihany ny teninay tsy mpiandry. Zay tsy mpivavaka fa madio fo. Satria isika no tempolin'Andriamanitra. Zao vao hiteny aminao satria betsaka loatra ny olona mandoto ahy aminao, ah, io tena akaman'ny président Rajoelina, tena akamany aho. Fa za tsy hanongana anao. Za tena akaman'ny président Rajoelina. Fa za tsy hanongana anao. De afa-baraka amin'izay zany le olona miteny an'izay aminao ao, le saika hampanambotra ahy, saika hampamono ahy regny. Satria zao teniko zao no izy. Ento zavatra io de manaova déclaration ianao. Entiko ty tonga de développement. De mandra-pahoviana. Hiandry inona? Hiandry fifidianana 2027, 2028. Non, hoento tonga de hoento le izy hatramin'ny 2028. Ianao no président io de efa ataovy. Zay hanampy. Raha matahotra anao drone ino, ambenanay ianao. Tsy antsoko ny baralahy io boaka any koa raha fa za sy bandeau rouge. Tsy afaka miambina anao zay. Tsy antsoko ny havako merina eto satria za sady merina ny bar. Hi-sécuriser anao raha zany ny atahoranao sy anaovanao ny développement. Apriato daholo ireo mafia reo. Apriato daholo ireo double nationalité manao colonisation économique eto reo. Ndao tsika hanao réorientation économique, réorientation des politiques sociales. Misy marobe ny stratégie de développement nosoratana teto e. Politique de développement marobe. Mitsangana nareo chef de région, vonjimaikareo manorata projet nareo. Raha fa tsy nanoratra nareo dia misy amiko ato any Ihorombe sy Anosy. Efa voasoratra fa ela be. Alao aminahy aty. Hampandrosoana an'io faritra io fotsiny. Mihetsiketsehana nareo mera 1600 et quelque marobe io. Ndao tsika hanoratra plan communal de développement marobe ry zareo dia mandeha io. Aza miandry hoe hiandry inona zany tsika io. Hiandry inona aloha zay fanontaniana apetrako hoe hiandry inona vao hanao zay hahavoky ny vahoaka io, hi-sécuriser ny vahoaka io, hiambina ny sisin-dranomasintsika, hiambina ny harenantsika tsy hivoaka. Hiambina ino ka itsika PRRM? De concertation n'inona? Fa ianao fa président io dia andeso le izy. Exceptionnel zany, ah, tsy manaraka lalam-panorenana. Lalam-panorenana amin'inona? Iza moa no nanaraka ny lalam-panorenana teto? Hoentiko le izy. Tonga de entina. Satria tsika variana eto sy ny sisa. De mihetsika ny faritra dimy miteny hoe ny Antananarivo no tsy mampandeha ny État fédéral io. Ndao sécuriser-tsika le colonel hametraka ny l'État fédéral sady hitondra an'i Madagasikara, hitondra fampandrosoana. Ambenantsika izy. Fa tsy nitabataba ambadika agny avao nareo manao mouvement le boka aby avao koa. Ah, état fédéral, état fédéral amin'ino? Le olona io no apprécie-tsika, ndao ianao sécurisena PRRM hanaovanao l'état fédéral, fa tsy hanao Facebook zao misy groupe firy moa zay za anatin'le groupe ao. Za moa tsy miteny fa mijery fotsiny. Raha mbo vavabe de za tsy manao action ny atao. Zay no nahavoatsika hatramizay vavabe o, vavabe, vavabe. De manao débat misy boay kely boka Diego agny regny de efa manana page tabataba. Oh, aza mitabataba fa manoratra le roa de inona nampandrosoana ny faritra misy anah. Fa tsy wawawawawaw de fanambarana. Izahay zao de ma état fédéral. Fanambarana amin'inona fa soratana le izy de arovo le PRRM io izay nantsoina hoe fanavaozana. Satria état unitaire décentralisé tsika tao de tairo le fanavaozana état fédéral. Zay le fanavaozana PRRM. De zay miaronao. Tsy asiana fifidianana zany, fifidianana amin'inona? Atao inona koa fifidianana zay? Manam-bola hanaovana fifidianana nareo? I vola lanilaninareo amin'ny concertation io ajanony. Atao fampandrosoana tonga de zarao isaky ny faritra io. Tonga de tairo. Na 2030 nareo eo avao tsy koa. Ataovy le izy, ataovy ny état fédéral. Ataovy ny développement communal, ataovy ny développement régional, ataovy ny développement provincial. Fa tsika zany mihodika gauche, mihodika droite, mihodika gauche, mihodika droite. De eto avao tsika eto, zahay fa reraka. Io zao misy miteny maire zay mangalatry masina varitra ka zay ko. Tsy décentralisé nge ny sécurité. Za mba te hitodika aminareo chef district sy ny préfet amin'ny tany misy an'izany zavatra zany. Sy nareo mpitandro filamina. Inona zany mety ataonareo? Garde présidentielle ve rangaha manambotra olo Betroky agny sy Osy agny? Nga sisy polisy agny, sisy gendarme, sisy miaramila. Nefa nareo mitaky état fédéral, état fédéré. De rehefa fédérena zany les forces, de zao zany ny zavatra ataonareo. Garde présidentielle manao kagoly avy aty manambotra mpangalatra varira agny a Betroka sy Osy. De fédéralisme n'inona zany? Mbola tsy vita zany état fédéré sy ny état fédéral. Efa tsy miasa anareo vao maika omeny anareo le fahefana. Za zany tena menatra za eto. Tsy hitako sasiny ataony. Tsy hitako sasiny ho tenenina. De ny aty mangataka état fédéral, état fédéré. Mbola garde présidentielle boka Antananarivo aty manambotra mpangalatra masina varira ary Ihosy Betroka. C'est quoi ça, hoy ny miaramila? C'est quoi ça? De manao inona zany nareo agny andanina budget ah misy inona mpitandro filaminana ino ah zone zao zone zao misy groupement de gendarmerie, misy directeur régional de la sécurité publique, misy chef district, misy préfet. Manao inona nareo zalahy? Olona avy Antananarivo aty ny manambotra ndre mpangalatra varira any Ihosy Betroka any. Manao inona nareo ry commissaire? Nareo commandant de compagnie, nareo chef district, inona ataonareo zany? Manao inona? De fédéralisme hoe état fédéré. Hanambotra mpangalatra varira tsy vitatsika nefa tsika mitaky état fédéral, état fédéré. Sa misy tsy haiko, misy miracle mon ami. He hiova hevitra na isika zany lasa kingakinga rehefa tonga le fédéralisme sy ny état fédéré sy ny inona. État d'esprit. Zay ny tiako atao de zay ny tiako teneniny. Lava loatra moa de mandany mega. Fa mitodika farany aminao PRRM sy ny mpiara-miasa aminao. Ento zavatra io. Za fa nanoratra misy lettre ouverte nosoratako any Nations Unies, Union Africaine, SADC. Hiteny amizareo io no eo. De avy eo tsika rehefa mandroso le firenena mieritreritra élection tsika amy 2023, amy 2030, de za kosa aloha zao avy aloha samy milatsaka amizay koa zay latsaka, fa avy eo tsapaitsika eky aloha ty PRRM ty amle fampandrosoana ny Madagasikara sy ny mpiara-miasa aminy, de arovana izy. Ny population ao Burkina Faso no miaro an'i Ibrahim Traoré. Tsisy tafiditra ao zany mafia, tsisy tafiditra ao ny terroriste fa be avitainy zalahy. De aleo zany ataontsika hoento. Fa za kosa tsy pour ny sasany reo hoe mody tsy miady tsy miady fa kobay akelika ihany io tsy mety. Avelao izy hitondra eo rangaha de nareo manaova conseiller nareo président taloha reo fa nareo aza manalokaloka fa tonga de nommé reo au PRRM tonga de conseiller. De tsy vezivezy eraky ny tapitanety hoe zay zao hoe tao tonga de atao zay teo nareo tsy nanao azy. De rehefa tonga le olona de ino? Avelao hataony. Na 2030 tsisy fifidianana, inona moa kay mampiova ny misy fifidianana sy ny tsy misy? Za mba manontany anareo manao manam-pahaizana sy mpanao politika hoe gaigy lahy amin'ity Madagasikara ty sy gaigy vavy mahay zao. Inona ny différence mba omeo anah ndao tsika hanao débat. Atao débat atao amin'ny palais du sport ao. Nareo mpanao politika ao hanao débat amiko. Inona ny différence ny manao fifidianana sy PRRM mitondra? De raha hanao fifidianana de oviana? De raha fa izy mitondra de miandry inona zany tsy anaovana an'ilay fampandrosoana? Hiandry an'iza? Hiandry an'i Jesosy, hiandry an'Andriamanitra, hiandry an'i Allah Akbar. Tsy hitako, tsy hitako. Zay ny avy aty. De avadio hava koa de mody tapatapaha koa le vidéo de igny mody alefa amin'olona agny zay manam-pahefana. Za tsy ianareo no nanontaniako, tsy ianareo no nampianatra ahy. Fa misy professeur maro be no nampianatra ahy. Nahatonga ho docteur. Tsy da izay ny problème sasany eto hoe matahotra hamoaka hevitra sao de hoe atao tsaky zao amin'ny Facebook. Tsaky inona? Inona zany hanaovana tsaky zao misy raha vao misy docteur miteny de atao tsakitsaky mody capturena ny zavatra teneniny. Enregistreo ny ahy de teneno. Tsisy lako fifidianana zany. Zany nareo manao vacances nareo CENI. Raha ny PRRM hatramin'ny 2030. Raha manao koa matahotra PRRM. Ah. Me olona koa ny fitondrana rehefa tsy mahefa anao. Fa tsy hiandry an'iza n'iza eto le Malagasy ahodikodoka anaovana manœuvre dilatoire, concertation sy ny sisa. De zay ministre tsy mahay n'inon'inona hoe tsy miasa esory tao. Fa za lany andro eto tsika. Mijaly le olona, mijaly le vahoaka, mijaly zahay vahoaka. Zay tsy niteneniko hoe manan-tsaina e. Fa nandrasako fotsiny zao fotoana zao fijereko le hatraiza marina le mentalité ny gasy. Satria tsika gasy io manao écoute sélective, zay tianareo henoana ihany. Na de tsy mahay io zany de rehefa io ny tomponareo, vavanareo de zay ihany ny henoana. De ambanimbaninareo reo vao mamoaka hevitra ny docteur, misy docteur rahalahiko avy any Toliara, atakena, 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 atakena. Io tsy resaka ministre ray zany. Za koa zao vao miteny aminao koa madame ministre ny justice. Tsy de hitako ange ny problème-nao e. Tsy hitako. Ko aminareo gasy. Satria koa nareo zany manao lalan-dririnina nangalatra taloha tany zany de rehefa samborin'ny ministre ny justice io nareo de ah, io anagnanay alahelo et cetera et cetera. Aza mandika lalàna de samboriny, de tsy gadrainy. Fa raha ohatra ka andeha horon'izay koa ny zavatra atao, ny ministre io mihoatra an'ilay lalàna, ho avy aminazy koa aho. Tsy hitako, tsy hitako nge, tsy hitako nge problème-n'io ramatoa io koa. Manao vady fangorona azy io. Tsy de hitako loatra. Au moins zany mba manome porofo tsika hoe ty koa ny heloka nataony. Fa tsy tonga de hitrikitrihina hoe andao takena, andao takena, andao takena le ministre ny justice, andao takena de samy manao, samy mitaky an'le le madame Fanirisoa aby inareo rehetra. Nefa tsika mitady réforme ny justice io. Ahoana ny fomba justice io ny problème rehefa résolu ny problème ny justice 50% miadana ny Malagasy. Ao ny halatra tany, ao ny impunité. Ao ny mpangalatra masina varira sy migadra, ao le gros poisson sy gadra, fa ny le madinidinika avao koa no gadrana. Zay koa madame ministre aloha tsy mety. Io problème ankajo aby sy ny sisa io jerenareo fotsiny. Zay koa hanampy anao koa madame ministre raha tena hazavainao aminay de tena lalàna nampihariko eto fanovana ny rafitra ny fitsarana io. Za tsy mpiady aminao, marobe ny sarintsika zay fankahitatsika tany Genève, indrindra moa fa teto. Za directeur de campagne président Mayol tamin'izany andro zany, tsika roa nitondra teny tery amin'ny CCI.